eny ara-tompoko amin'ny valora sasany izao a ny tapany voalohany légité no narahanao atreto ny tapany faharoa manomboka eto a zay arahako amin'ity vahintsika ity a ao anatin'ny masolavitra mivadika miarabanao. Mirabana rehetra indray zay mpijery ity. Ty efa fantatry ilay saneny Dada Bernard tonga miseho amin'ny télé zay le Dada Bernard tsy dadan'ny Bernard Rivotra mpanamboatra gitara fa Dada Bernard zazakely tezaiky fa tsy nitsindro lisy zay fandehany zavatra. Andraso aloha dadabe tonga dia ampidiritsika le mbola misy sary famantarana ampidirina dia avy eo tsika afaka miresaka tsara masolavitra mivadika. Sarinary inona ny vaovaonao zay elaela tsika misy vaovao lesy fa zaho ohatrany tsy de raharaha loatra miakatra ity. Efa zokizoky olona dia adinotry zalahy. Zara lesy nakaty hoe aty niaka-pahaso marina mafy sota vao tsisy tonga any an-trano le vola lany le zafy keliko eriera voainy. Eka zaho no hitanao fa malaza tamin'ny nesabotsy reny le zava-nitrangy reny. Io efa nanomboka atrery amin'le Tsimbazaza tsira. Aiza molesy Dada Bernard tsy mbo iresaka. Dia mbo nanao samboady lesy. Le samboadiko moa zany samboady zany hoe ny tenako zao dia nanatanteraka ny voady zay natao rehetra. Zaho zany samboady sady ty tsy saina iza moa le omaly teto hitako iny lety raha José Bera le teto hoe izy koa mbo solon-java-bahoaka tsy haiko solon'inona mivoako ozy aho elahy solom-body akotsy voatitra ela amiko solom-bava-boakany zay mihitsy fandeha fa niaro zao ny teneniko za koa lesy mbo misolo tena ny ohatranako za aloha tsy tena niasa be tamin'ny fanjakana fa le izy koa ne vao maingy any amin'le hoe fanjakana hoa dia fa tsy mety zay le izy ohatrany tokony hoe asam-bahoaka efa nisy ny teny an'izay be dia be loatra le zavatra tenenina dia zao dia samy manasa lamba maloto mason'olona tsotra kely le tsy ny alesindresiko izy moa ty anarany lato Iandry Lalaina Iandry Lalaina anaran'ilay sany ankehitriny koa dia mahapoty mandry anarana gasy any zay ny alesiny Prospera Chrysostome tsy nampiasaina mihitsy satria ohatran'ny sondro masaky reny lesy le anarana ka niara zao ny teneniko niafatra aveny amin'ny olona rehetra eny io dia resaka hoe ny vasoloka hoanina ny vady aman-janaka velomona ny vidiny zavatra rehetra ilaina amin'ity fiainana dia mbola misy koa jirama dia mbola misy koa ny freny taxi brosy ny taxi zay ihany niletsy ny olona inona moa hoe fifidianany resaka hoe silom-bava-bahoaka niazo ny solon'ifom-bahoaka ny mboetrrehetra koa fa fahitadabe rery mbola miantoka an'izany rehetra ny fanakaizany zanaka sy ny zafikely ohatry verila za mihitsy no miteny andrareo oko zao tsy dia ilaina za lesy mbola afaka mijoro tsara mbola za raha mbola mambolony any fa nylamosiko sy ny tongotra ty ohatra ny misy anina kely amin'le nandeha niavon'le tantiasaka le voana avy eo nanampyrikiala voana nanapakatra trondro tery andrefa tanàna tery anykeo dia zako no miandry an'le trondro atsipevere dia miondrika isaky maka azon'le anina kevitry le fibatako rehefa atsipeviana mila mihotra ohatrany sakamalao bombile lety izy tsy aparaparakeo dia ohatrany maraza hitan'lahy any amiko singa be teo niditra teo hitako mihitsy eo lesy le tanora atao milaisiny dia tsy mba misy manampy ao Dada Bernard aterina ka zay ny tena dialeko moa hoe iresaka eto amin'ny fiainana dia zay mba afatra apetraky Dada Bernard taloha niasa tamin'ny compagnie marseillaise taloha no nefa tateorina fa niasa ihany tamin'ny roso
le rosomontanao fa ny amitra izy iny dia rehefa tateo reny sotro ronono mbola nay comptabilité dia natsony zareo amin'le mivarotra etanambongadiny re Antsanosy-be re reraka fa masoko reraka amin'le manisa vola soatran'izany dia zay natonga lasa mipetraka ry amin'ny tranondrazana ery dia zany moa hinona moa lesy ny hoaniny eo ndraindray ihany mba misy olona mbo mamangy eno dada ny Bernard moa lesy zany efa mbo tiako ihany koa enolona tantara anganony ankizy tsisy ankizy nefa le ankizy misy tonga eo ihany fa zalàndra eny mahay azy kevitry le avetsy amin'ny inona moa etsy Tanambao tonga avy andra dada Bernard hoe ramenga ny tendrombohitra taiko fanambohitra nidina avy any le Senegal vidina fanjalijaly niakatra teo ny rajela dia lasany kely dia rerina valomany zany ataony dalady zany koa ny mavoatika io zava politika rehetra io ny anaovana politika zay letsy za tia anorin'olona hoe ahoana mamboatra pain perdu zay mamboatra inona pain perdu ohatrany ahoana zany pain perdu pain perdu ila mbola sy ny pain perdu so dia zao fotsiny le izy tsotra kely le izy maka mofo io mofo dipaina izy io so dia nzay anao pain perdu dia mividy mofo maraina vola mikarepoka be inona ko tsy mety zany dia zavatra ilaina anatin'le izy inona moa ty izy teo so dia maika lalova zany alefa maka rano dia le rano aloha tsy ampiasaina fa apetraka eo amin'ny sisiny eo zany satria la mangiteta be mitanana fo dia inona moa ty le ino moa le zavatra ataontsika teo anamboatra pain perdu mofo dipaina fonosiny laselofanina roa andro dia rehefa mivoaka avy eo izy malozitra kely ohatran'ny fembebe laisany taloha reny iny le tapahana am'izay anao tandremy fa ny pain perdu tsy makasoka ary tsy azony laha atao koa le maka n'le mofo dipaina fotsiny mipetraka iny dia tonga dia miridiridy be ohatran'ny vongo avy tsy mety koa reny tsy mety perdu fa makasoka indray le clé amin'le paty namboarina endasina n'iny zany tsisy mofo anaty zay pain perdu zany mofo efa very mbola navotana ka zao ny zavatra efa malozitra sy ratsy ny tsara naovana an'li dia reny latsara azo ny latsara zany za ndray efa le tahirinatitra mihitsy zay tehiriziny dada be zay zay le tsy aloha fa toizika mifandarana fa niandra le fanamboarana pain perdu aka pain tsotra dia perdu dia samy mialtsy efa very zany le izy navotanalaka ny ohatrany le mpanao politika eto amintsika lesy zao ny pain perdu do efinyana le tanla le vola efa misy ny crise ara-politika miainga avy hatrany crise ara-toekarena donc aloha zay dadabe fa anolotra kely anolotra kely vitivity an'itya mandidina ny crise ara-toekarena zay ndreny mety miperdina zafindramanina sy misy raha zafinjatovo atsika androany miteraka fatiantoka amin'ny fampidiram-bola ny tsirairay zany ny taona iray mandalo crise mantsy dia midika ho fahatarana 10 taona eo amin'ny fampandrosoana ny firenena hoy ny crème na ireo faribolana mpandinika ny hayary sy ny toekarena eto Madagasikara. Ny taona 1970 nanomboka ny totongana ny toekarena teto Madagasikara. Nidina 10 isanjato mantsy ny fahefa-mividy. Ny taona 2012 nidina 5.3 isanjato indray izany. Tamin'ny krizy 7.2 farany teo nidina 5.10 isanjato ny farim-piainan'ny olona. Tapaka ny famatsim-bola ho an'ny Madagasikara, nitombo ihany koa ireo olona tsy anasa satria nikatona ireo orinasa lehibe sy tranombarotra lehibe. Raha ny tombana navoaka ny crème na ny faribolana mpandinika ny ary sy ny toekarena eto Madagasikara, tokantrano tsy latsaky ny iray hetsy isan-taona no miaina ao anatin'ny fahantrana lalina. Zara raha manana antom-pivelomana izy ireo. Ahina ny tombon'izany avy-roeny raha toka hiditra ao anatin'ny krizy indray Madagasikara amin'ity taona 2012 ity. Manamafy araka izany ireto mpivarotra sy olon-tsotra ireto. Efa tandindon'ny krizy mantsy ny hetsika izay niseto eto Madagasikara nanomboka ny sabotsy teo. Leo mahitsy nefa tena aloha hijanona amin'izao mba hilamina ohatr'izao fa tena mampahatra antsika malagasy ilay korotana fa aloha mba handeha amin'izao amin'izay.
tsy misy vokany ho anay majinika zany ilay izy fa ohatran'ny vao mainka mitondra fahasahiranana ho anay ary. Dia za zao sécurité amin'ny tomobily eto dia raha amin'ny tomobily andraso koa tsisy tonga daholo tsy mety mihitsy zany mpidiram-bola zao tena hita mihitsy fa tena tsy mety mihitsy ny latsaka katerena mihitsy ny mpidiram-bola amin'izao hatramin'ny sin'ity korotarota an'ity dia tsy milamina mihitsy. Teo aloha zay ohatra hoe mahalany ena fefany isan'andro ilany rehefa lahady zao lahady maka ilany dia talata any amin'ny talata andray vao maka ny ena be mihitsy ny fidiram-bola tena tsy mila krizy tsika satria rehefa mikorotana dia nandeha olona miantsena raha ny kambo tsy miakatra aty izy dia tsy malafo izay manodidina ohatra totsika eo amin'ny 20 millions de francs eo zao no tena perte anay dia tena enjana be manarina zany satria mbola zao avy mifarany volana dia andony karamanekizy andony hofatrano nefa ny tena perte. Anisan'ireo mitaintaina ihany koa ireo mpitondra fiarakaretsaka sy taxi be. Raha mitondra 100 000 zany ianao zao isan'andro amin'izao zary ianao raha mahita 50-40 tena zary zao mbola tsy nandeha zay olona nentiko zay nefa dia nataotra le grevy dia lasa niala izy tsisy mihitsy ny olona tsisy mihitsy ny olona ka ohatrany aty moa zao inona olona hoentiny aty fa zany hoe le ao analakilo mihitsy zany mba tena fikaramanay. No amafisiny crème anay ireo faribolana mpandinika ny ary sy ny toekarena eto Madagasikara fa midika ho fahatarana 10 taona eo amin'ny fampandrosoana ny firenena ny taona iray misy krizy. Ho an'ny firenena andalam-pandrosoana tahaka ny Madagasikara sarotra kokoa ny manaran'izany. Tsy maintsy hisy fiantraikany indray eo amin'ny toe-karena malagasy ny fiverenan'ny krizy. Ny fiantraikany lehibe voalohany indrindra amin'izay dia hitombo indray ny tahan'ny fahantrano. Ny atao hoe mahantra moa araka ny famaritana ara-toe-karena dia mandray vola, ny vola miditra aminy isan'andro zany dia latsaky ny $2 na 4,000 ariary latsaky ny 4,000 ariary isan'andro zany hoe latsaky ny 120,000 ariary na $2 ariary isam-bolana zany. Nanome vahaolana ireto olon-tsotra ireto mba ahafahan'ny Madagasikara manatsara ny toe-karena. Le izy manko miainga amin'ny crise politique foana zany zay dia raha miainga amin'ny crise politique zany atsika tsisy vahaolana fa tsy mifanaraka ihany mbola iverina teteza mitandre mandeha tsy solution zany tsy vahaolana zany aminahy fa ny vahaolana aminahy dia mifanaraka eny na tsy mifanaraka tany dia mifanaraka zay ihany ny solution azoko menandre. Ny fandraisana andraikitra ny tsirairay satria tsy ankinina amin'ny fanjakana fa ny tsirairay mila manao ny fomba rehetra hialany amin'ny fiainana andavanandro zay mikorosy fana. Ny vahaolana hitako dia manova rafitra dia manova toe-tsaina aloha tsika malagasy. Miova rafitra manao fondation any amin'ny fotony dia manova toe-tsaina. Tsy ny rafitra iainantsika sy ny saintsika mihitsy tsy nety hatrany amin'ny voalohany zany. Amin'ny maha-firenena andalam-pandrosoana ny Madagasikara dia ilaina hatrany ny fiara-miasa amin'ny firenena avy any ivelany amin'ny fanatsarana ny toe-karen'ny Madagasikara ho hatrany ny fanazavana ireto olona ireto. Zany leto zao ohatra dadanbe narala tena fadirany vovana raha leila zay ny liakany teo. Za zany letsy tsy hisy 20 alina kory ny vola iainako fa ampy azy zany fa za zany ozy zalava za zany le fadiran'ovana be tsy rarako lesany 20 alina misy tsy laniko ary ndraindray mba mikony ety ataoko teo fa tsy manino zany indrevesina tamin'inona ho letra zany taiza fantatray amitsy fahasoso be rano dia fa isy nifo tsy matsako ny ankizy ihany no mandany volako vehivavy moa fa ela zany tsy fa tamimbola teo raha bibely laisany lany tsy izy manakana ny ankizy tsy andany vola izy mpividy raha mba miantona fadiran'ovana be ay naraka lamody zany bebe mbola odolo izy maka laisany raha mila eny ary ndo tsy zazika mifandarana anaraka ny oianao isika. Aleo veritsy kalakalam-bola toy zay veritsy kalakalam-pihavanana ao bolana malagasy zany minao fa mivantatra zany dadabe aleo veritsy kalakalam-bola veritsy kalakalam-pihavanana talo letra zany ka zay ndray nanontany ny mpanao gazety ny Dumine olona sendrazany zany hoe mbola mitombona ve
izany olona amin'izao fotoana da horatsika ny vala Ona ramse araky ny hevitra mbola mitombona ve le oabolana hoe aleo very tsikalakalam-bola toy izay very tsikalakalam-pihavanana amin'izao zava-misy ainatsika izao. Ie mbola mitombona tsara le izy ka satria oabolan-drazana hatramin'izay aloha very tsikalakalam-bola toy izay very tsikalakalam-pihavanana. Aleo zany ny vola mivery toy izay ny fihavanana. Mbola mitombona. Ia. Ty lasa mivadika le anina zany da vao tsy manaraka an'iny zany le olona. Toetsain'ny olona tsirairay zany da vao tsy manaraka an'iny dia lasa mivadika zavatra hafa. Indraindray aloha ohatra nefa difidify le izy satria matetika vola no mamaika ny olona kokoa zany. Ny tokony izy ilo le olona zao matin'le volaka dia tsy mitombona intsony. Raha amiko aloha ohatra ny hoe efa very le izy nefa tsy mitombona intsony amin'izao fotoana izao. Raha ny fahitako azy aloha zany dia fanohatra amin'izay ny zava-misy. Sam'izao lasa tia vola indray ny olona no fihavanana. Tsy mitombona intsony a. Alohan'ny olona zao very tsikalakalam-pihavanana fa vola ny tena mibahana ao anatin'ny saina zao. Amina ny anankiray aho very tsikalakalam-bola ratsy. Very tsikalakalam-pihavanana tena ratsy. Satria anao zany ohatran'ny mahavita tena ianao raha vao tsy mihavana amin'ny malagasy ray raha aminao. Ie tokony tombona mihitsiny satria amin'izao fotoana izao nge be dia be ny olona no tia vola noho ny fihavanana dia aleo very tsikalakalam-bola. Fitiavana sy fihavanana zany no tena tsara indrindra. Aleo very tsikalakalam-bola na amin'izao fiainantsika izao ary tsy mahasoa mihitsy ny vola zany fa aleo fihavanana. Manahirana be le tsy za zao manakavana mana vola be za dia lany le dala le vola toy za hoe tsy hikala mandany ny volan'lahy io manko lo inona mola izy tsy tsikalakaly eo ane zavatra tsy daka tsy hita maso fotsiny sady amin'izao lesy le vola sy le fihavanana ne tsy samy tsy aleo le ty very tsara maso raiky apoka marina mafy amizay tsy mandefa rivotra loatra ataoviny lalo eny ary melona tsika mifandarana vaovao isan'ny mahoraka eto amintsika amin'izao ny fivoahana voalohany ilay horonan-tsary Avengers Infinity War version française en 3D tetsy amin'ny plaza io takarivo io andao rahantsika kely ny santonina dia lazena aminao vaovao mahakasika izay. Depuis que je le connais, il n'a jamais eu qu'un seul but. Exterminer la moitié de l'univers. S'il s'empare de toutes les pierres d'affinité, il pourra le faire d'un simple claquement de doigts. Comme ça. Rappelez-moi comment il s'appelle. Thanos. Isan'ny narahany olona marobe tetsy amin'ny plaza iny horonan-tsary iny nankasitraka zany avokoa ny olona rehetra tonga marobe io takarivo io ny projection ny Avengers Infinity War feno ny efitrano fampisehoana io takariva io ary no andram-pitso dia amin'ny rohora dia fa kely isan'ny toerana ao amin'izany mbola misy mazava ho azy fa kely sisy ka mba nomezana fahafampo ho an'ireo mpankafy horonan-tsary dia iampy amin'ny fitora ariva ny fandefasana ity horonan-tsary Avengers Infinity War ity etsy amin'ny plaza vaovao lehibe ho antsika zany tsara mampatsiahy fa misy valonjato eo ny toerana eny amin'ny plaza Ampefloa tonga ava maro miazakazaha fa kelikely ihany zany toerana valonjato zany ho antsika izay liana mariana fa en 3D ny fandefasana ny horonan-tsary ity. Tsara kosely sady teo tsika mbola very tsikalakalam-pihavanana hitanla dia zao tsika mba mahazo havana indray ty fa havan-jery ty zany le havan-jery zany lavitra any izy mbo miaraka aminao tsara za lesy mbo nentin'ny ankizy ny jery ny many tamin'ny tiany ty plaza nlaisy mahafinaritra le tsy lesy za tsy nanomboka akory le ty dia rendremana be aho mahafinaritra le izy ny ankizy mitabataba eo ozongodonony avy eo daza be fa mirava do allo ato aloha fa le fisary mihitsy dia nampitahotra be tamin'izay ohatran'ny ty havana
tiavanjeriny laisiny tongava maro fa tsy ho diso anjara ianao ary mino fa tsy anenina tokoa ny ale western mbo tiako hoe tanlaleko boy le misy ny John Wayne reny ohatra zany raha mba misy afaka miveriny reny reny mba atao reny tanlale loma au pistolet d'or reny le 7 desperador de Texas raha reny ny alefa ny lesany a tena any ampovoany aho vao matory marina mbola ny ampovoany any iny ary farantsika mifandarana satria efa lasalasa ny fotoana melony teny isarana rehefa toy izao dia omenanao ny toetry ny andro ho any rampitso efa nomboka miamidina ny hafanana eto amintsika izany hoe miamangatsika amin'ny faritra rehetra araka ny hitantsika amin'izao dia azany maripana ambony no jerena fa ny maripana ambany no afantarana hoe miamidina ny hafanana izany hoe ny maripana ambany voalaza aloha atreto amin'ireo faritra rehetra zay ho tetezitsika manomboka avy any amin'ny faritra Diana Sava mitoetra any ambany rehetrarehetra any dia ny maripana manomboka eo amin'ny am'roa maraina hatramin'ny 5 ora maraina eo zay efa tsapantsika ny tokantrano satria hitantsika amin'izao efa tafidina hatramin'ny 12 degré Celsius ny any Betsiboka ny any Antsinanana ary ambanin'izay ary ny any Alaotra Mangoro efa latsaka efa 14 degré Celsius zany raha mitohatra ao voatany zany dia ho hitanao fa mialatsaka tokoa satria efa misy tonga hatramin'ny 4 degré Celsius zany satria hitany dadabitsy no vakina karaka enina amby folo ho an'ny Orombe 2.10 ho an'ny eto amin'ny faritra voatany dia toy izany mazava azy ny faritra Matsiatra ambony 2.10 degré Celsius ambany indrindra dia ny any amin'ny faritany Toliary any mbola ambonimbony kokoa ny maripana ambany indrindra izay tompoko no mamarina fotoanantsika androany misy afatra nga dadabe sotra letsy iny moa zany iny zay koa letsy nyama mampiasika le mangotsika sy le lamosina am'le efa manomboka mamy firy be le maraina manaova mafana tsara oraka izy mba anatsero anako etreto ka ela milaza ny mety hotoetry ny andro raha pitso ny andray aloha dia ny afatra dadabenary toy izao no mety hotoetry ny olona raha pitso ty tena mpamitraka mandaingy manao vavolombelona mandaingy mamoroporona zavatra tsisy dikany inona koa moa ty zavatra ampiasainy laitsy any resahany isan'andro tsy mahita Facebook tena io le tena afobe afobe ka zay ny fandehan'le izy eny raha iny laitsa moa mampiasa za mbo nataon-dralao dia izy didiratseraka rery ndraiky koa ny namako dia aleoko tsy miresaka aloha zay fandehany fa dia miveloma raka izy raha mazotnareo milady androko sondro dia tongava aza tonga alofa za mbola manao lasesta kely miaraka ambobi raha mazotokoanao dia mbola miverina ato amin'le JT mbola manasanao izay zay alika mbola lovaiko tsany le anina taloha zany dia zay fandeha latsaka 7 minitra ny amin'ny 6 ora alina metraka manam-piona ho antsika ihany koa tompoko lasy tompoko vavy veloma lavadrano ale
Castelma, safidyko numéro 1 malagasy, nanotra ho anao teo. Total, l'énergie au cœur de l'actualité, vous présente le JT. Total Quartz améliore la protection de votre moteur contre l'usure mécanique pour un moteur plus jeune, plus longtemps. Bijouterie Santia, mividy volamena, manolotra anao ny Logité. VTI vous propose la gamme de produits adaptés à votre projet et budget. VTI, prêt à vous servir. VTI nanolotra anao teo ny Logité. Yoga ny fahombiazana miaraka amin'ny Castel. Castel. Castel manolotra ho anao ny Logité. Efa azonao tsy faina amin'ny endriny 5 centilitatra. Soyez à l'aise avec Sleepy en regardant le JT. Afetra ho amin'ny Sleepy Lady ny fitokisanao. Ankafizan fotoana rehetra. Enao lay? Yes, Ayane. Miss Coco, le plaisir Coco, intensément bon. Anti-tache tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Sara be nanolotra anao teo ny Le JT.